Dia manolotra ny arahaba ho an'ny isam-baravarana tompokolahy sy tompokovavy. Manomboka miha-malefaka ny alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Noho izany dia hiakatra tsikelikely ny hafanana. Mila mitandrina ihany koa ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara sy ny amin'ny morontsiraka atsimo iny fa ho avoavo ny onja vokatry ny alon-drano matevina avy any atsimo sy avy any atsimo atsinanana. Dia toy izao manaraka izao ary ny toetry ny andro no vinavinaina ao amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iny. Hisitraka orana malefaka kosa ny amin'ny faritra Sava, Analanjirofo sy Atsinanana. Andrahona na anjombona ny andro ny faritra Alaotra Mangoro, mahazo ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany iray manontolo fa hifandimbiasan'ny masoandro sy ny rahona any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara fa saika hifandimby eo avokoa ny maloka sy ny baliaka manerana ny Nosy, afa-tsy ny faritra Sava, Analanjirofo sy Toamasina iny no hanorana malefaka. Somary hisy fiakarany ny maripana araka ny efa voalaza tery am-piandohana. Ho amin'ny rahampitso maraina ary ny antsipiriany dia folo hatramin'ny 13 degre ny amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 23 degre ary ny morontsiraka andrefana somary nisy fiakarany kely ihany koa eo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 24 degre celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa izay novinavinain'ny Météo Madagasikara ho anao dia 35 degre celsius be izao ho amin'ny faritanin'i Mahajanga. Raha mieritreritra ny hiampita ranomasina ianao, eny e, na tsy mieritreritra ary dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso ny faritr'i La Réunion, hifandimby amin'ny rahona izany ao Maurice, Comores, Johannesburg sy Nairobi. Andrahona vitsy ny faritr'i Milan ary mety arahana orana malefaka izany ao Seychelles. Haka endrika tandrifin-drahona kosa ao Paris ary hanoram-baratra ny faritr'i Bangkok. Ny fandaharantsika Météo dia aza adinoina fa hitanao isan'andro ao amin'ny pejy Facebook sy ny YouTube Météo Madagasikara. Ny tenako kosa manome fotoana anareo amin'ny manaraka. Veloma tompoko.